tsiny mandray fitenenana kely a, tsy de ho lava teny fa atao fofo ihany. Izy ity moa zany aloha voalohateny a dia misaotra an'Andriamanitra lehibe a, nataramakioan'ny deuxième anniversaire-ny. De misaotra anareo rehetrarehetra ihany koa izay tonga namaly ny antso. Tena mbola be dibe no avy a fa ho atombontsika izy ity satria efa amin'ny telo zao a. De misaotra mankasitraka indrindra tompoko mankatelona ary tena enikaja tokoa izahay a mahita anareo tonga eto androaty. Isaorako eto a ny Havoana land park, Havoana land karting izay mampiatrana antsika monsieur Mika no gérant izy ato. De isaorako koa ny Goliath, ny kipa ny Goliath ray amanontolo izay mampisakafo antsika sy nanatotosa amin'izao fotoana izao. De tsy adino isaorana ny kipa ny dendes family ireny izy ireny hitanareo le manao maintimainty sikasika na izay namony any tsy zavatra nandritran'izay firy andro izay a mba tonga antsika somatsara eto a hikarakarantsika. De isaorana koa ireo mpiara-miasa miaraka amin'ny Goliata rehetrarehetra, ao ny DJ CMC a, merci beaucoup a, c'est un honneur. De ny couverture mety atsika tsika reny mpakasary reny a ny miaraka amin'ny ekipa ny story agency misotsiny. Et mes rabatiques et les hitchas, tout va soit tirer les volants lentes. Et encore une fois, joyeux anniversaire à Mathieu. Ok. Si c'était ni lava bien, à ma fin, je suis très heureux de l'équipe des familles, sa fille de l'avant la langue, et que la carane ni tigre tour de la terre à Mathieu en joigne. Je suis très heureux de Pierre Amias en Rurita Recha, au Anatanzan. Sumari Somun, Toerana misetsy aminay, au Anatani. Ao anatin'izay nitenin'ny jina teo hoe fifianakaviana tsy a ka ny aty aminay dia fianakaviana no ataontsika hoe raisinay betsaka indrindra rehefa misy ny client ka zany hoe misy fianakaviana maro dia maro tonga tsy foana milalao a ary misakafo. Dia inoko hoe tsy androany ihany nahitako anareo aty fa iverina amin'ny andro hafa ihany koa. De mbola mamerina ny fiarabanao antsika rehetrarehetra izahay avy ato amin'ny ekipany Goliath Resto online et Traiteur. De mamerina ny fiarabanan'ny Mathieu amin'izao deuxième anniversaire anao izao. De misaotra betsaka anareo a ny tina Sara, nareo rehetrarehetra ekipany TNS familia nametraka ny fatokisanareo taminay tamin'ny fikarakarana ny anniversaire an'ny Mathieu a, nomina ny sakafo a, ny depo a, ny organisation rehetra sy ny animation. Zay angamba fa manokana fisaorana.